Azo ampiasaina mba hampitombo ny vokabary sy ireo fambolena hafa ireo fotodrafitrasa vita ny fitoramanjakana ao amin'ny faritry tasy. Distrika an'Arivomamy komina Ambohimandry nahazo tombony mivantana amin'izany ny fokontany Soanavela, Merinarivo, Ankeribe ary Ambohidava. Izy io dia afahana manondraka ny lemaka manodidina ny 50 sy 700 hektara. Misy barazana tohidrano roa vita tao a miampin'ny lakandrano sy ireo vorazana asa vokaly maro samihafa ary ihany koa digy pista matratratra ny amin'ny 50 sy 700 metatra. Vita moa ny asa noho ny fiaramiasan'ny FID sy ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana tamin'ny alalan'ny DRAETAS. Tena fotom-pivelomana ity zany dia resaka vary ny tena atao hoe mampalaza zany Ambohimandry zany satria zany Ambohimandry zany natao hoe sombotra Antananarivo raha velaran-tany aty aminay zany no jerena. Satria misy an'ito lemaka katsokitso zany atao hoe ngeda indrindra aty amin'ity faritra atao hoe faritra Rivomamy ngamba na raha azoko lazaina mihitsy fa izy atao hoe manana velaran-tany ngeda indrindra zay aty amin'ity kominina Ambohimandry ity. Tanjon'ny rehetra ny fahavitantena ara-tsakafo.